Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata fahavalo aogositra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 9 aogositra 2023 amin'ny enina ora maraina. Mbola hikorontana ny toetry ny andro any an-dranomasina any amorontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo noho ny alindroa nateraky ny varatraza. Mahazo fampitandremana miloko mena noho izany manomboka amin'ny tanjon'ny Bobaomby hatrany Taolagnaro. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany tanjon'Angotsy. Anorana indraindray, ho avy atsimo atsinanana ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora mankany amin'ny tendrony avaratra. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'onja dia 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy any atsimo atsinanana. Tanjona Angoty hatrany Mahanoro. Anorana amin'ny ankapobeany ary mety hatevina any amin'ny tapany atsimo. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatrany 19 kilometatra isan'ora. Amonjabe ny ranomasina. Ny haavon'onja dia 2 metatra amin'ny ankapobeny. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana matevina indraindray. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra indraindray. Ho an'i Taolagnaro hatrany Tanjon'ny Vohimena. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana amin'ny tapa amin'ny fara-fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatramin'ny tanjon'Ankaboa, Andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa manomboka ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjana Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'onja dia 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra amin'ny fara-fe-potoana. Tanjona Ankaboa hatrany tanjon'ny Vilanandro. Mety hisy tandrifin-drahona manakaiky ny melaka melaka ny tolakandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana Anonjabe ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 metatra indraindray. Tanjon'ny vilanandro hatrany amin'Analalava. Androana tandrifin-drahona amin'ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony dimy mpanonja ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 4,5 metatra. Analalava hatrany Tanjon'ny Bobaomby. Anoran-tandrifin-drahona amin'ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny Analalava sy amin'ny tendrony avaratra amin'ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Miovaova kosa any an-kafa ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana, any amin'ny fara-fe-potoana, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na dimy mpanonja ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny iray metatra.